Faly tafaraka antsika iaby mbo magnaraka hatrany Télévision Malagasy. Raha tamin'ny herintsika nahita ireo fomba amam-panao maro samihafa sy ny tantara niandohan'ny foko maro samihafa ka tamin'ny farany dia tany amin'ny foko Betsileo dia amin'ity androany ity koa tsika hahita ny niandohan'ny foko Merina eto ampovoan-tany mazava ho azy ny foko Merina, ny fombafomba amam-panaon'ny foko Merina ary ny zava-misy ambanivohitsy iainan'izay foko Merina eto ampovoan-tany izay. Araho ary ny fandahara lilindra azy. Faritra be havoana eo anivon'i Madagasikara no misy an'i Merina, eo anelanelan'i Alamainty araka ny fitenin'i Ntaolo ao atsinanana, renirano Manisy Manandona ao atsimo, ny renirano Sakay sy ny reniranon'Ikopa ao andrefana ary ny reniranon'i Mananta sy ny Tampoketsan'Ankazobe ao andrefana avaratra. Misy faritra maro samy manana ny maha izy azy ao Imerina. Ny mponina. Araka ny tantara dia ny Vazimba no olona teto Imerina voalohany. Efa fandre matetika fa olona hafahafa izy ireo, mainty hoditra, fisadoha, volovoloina, mbola donto-saina hoy ny sasany. Kanefa ny tantara dia milaza fa olona iray fiaviana Malagasy izy ireo. Ny tetiarana fantatra koa dia milaza fa Vazimba Andriamerinerina razan'Andriamanelo. Nanana ny fanjakany ny Vazimba teto Imerina. Nisy Vazimba teny Alasora, nisy ny teny Ankatso izay notarihin'Andrianakatso, teny Ialamanga, teny Imerikasina, teny Antanamalaza, teny Ampandrana. Nisy koa notarihin'Andriamahazo teny Ambohitsimbina. Tany amin'ny taonjato fahatelo ambin'ny folo no nisian'ny fitondrana Vazimba niorina teto Imerina, ka ny fahefam-pianakaviana no nisy tamin'izany. Raha fintinina dia toy izao ny tantaran'ny fanjakana Vazimba izay nisy teto Imerina izay niandoha tany Fifanongoavana. Andrianizinizina, Andrianalinalina, Andrianamponga, Andriamboniravina, Andriandranolava, izay samy nisy elanelana 20 taona avokoa ny fitondrany. Nisy ihany koa ny tao Ampandrana, nahitana ny Andriampandrandava, Andriamasindohafandrana, Andriampandrafohy. Nisy koa ny tao Ambohimasimbola dia nahitana ny Andriampandramenitra. Rangitatrimo-Voromanjaka tao Merimanjaka, Rafohy nanjaka tao Alasora, izay samy nielanelana 20 taona avy ihany koa. Ary Andriamanelo nanjaka tao Alasora tamin'ny taona 1540 hatramin'ny taona 1575. Andriamanelo no nandroaka ny Vazimba. Nanana lefom-by fiadiana izy ka natahoran'ny Vazimba ary nolazainy fa mandefa vy manidina Andriamanelo hamelezana azy. Tamin'ny andron'i Andriamanelo izany no nampiasana ny vy ka notefena hanaovana zavatra. Nandroso ny fanaovana vilany tamin'ny andron'Andriamanelo ka tany Amboanjombe no foibeny tamin'izany. Namaky tanimbary malalaka teo ambany avaratr'Alasora koa Andriamanelo. Izy koa no nanamboatra ny fefilohan'Ikopa mba hahazahoana manao tanimbary. Fa tsy vita tamin'ny androny moa izany ka notohizan'ny mpandimby azy taty aoriana. Nampiditra ny basy teto Imerina koa Andriamanelo ary nanana basy anankiray izy. Nanomboka tamin'ny Andriamanelo no. nisy ny fandaminana ny laharan'ny anaram-boninahitra teo amin'ny fanjakana, indrindra momba ny andriana. Nampianariny koa ny fomba fanajana andriana, momba ny fasan'andriana, ny famorana ny zanak'andriana, ny fandevenana mbamin'ny fisaonana. Niamboho teo Alasora Andriamanelo ary teo ihany koa no nafenina ny taolam-balony. Nisy fanjakana hafa koa teny Ankotrokotroka izay notarihin'i Rabiby ka nahatonga ny anarany hiova ho Ambohitrabiby. Mpanandro mahay Rabiby ka nahatonga ilay fitenenana hoe mahita volana alohan'ny biby. Noho ny heriny sy ny hakingany no nangatahan'ny vahoaka azy ho mpanjakany mba hiaro azy amin'ny famelezan'ny vazimba. Nandimby an'Andriamanelo Ralambo zanany tamin'ny taona 1575 hatramin'ny taona 1610. Teny Alasora ihany koa izy no nipetraka. Tamin'ny andron-dRalambo no nihinanan'ny Malagasy ny hen'omby voalohany. Ary rehefa hita fa tsara dia nohamasinina ny omby ka anaovana raharaha masina rehetra momba ny mpanjaka. Jamoka no anaran'ny omby taloha fa Ralambo no nanova azy hoe omby. Ralambo ihany koa no nanao ny fandroan'ny mpanjaka. Ka amin'ny andro tsinan'Alahamady izay andro nahaterahany no nanaovana ny fandroana na fety firavoravoana ka io no ifampiarahabana tratry ny taona teo amin'ny Ntaolo Malagasy. Nony azon-dRalambo daholo ny zokim-bohitra rehetra fa resy ny fahavalony dia nijoro teo an-tsisin'ny Rova Atsimo izy ka nitazana ny an'Atsimo somary niakandrefana ka niteny hoe Ataoko hoe Imerina Ambaniandro ity fanjakako ity satria efa azoko daholo ny havoana rehetra ka mierinerina eo ankavoana ny vahoakako dia mitsinjo ny iva rehetra. Nanomboka teo no nanononana ny foko eto Imerina hoe Ambaniandro. Trantranitra Ralambo, ao anaty rova Ambohitrabiby izy no nafenina. Nandimby azy moa Andrianjaka zanany izay nanjaka teo anelanelan'ny taona 1610 hatramin'ny 1630. Ireto avy ireo mpanjaka nifandimby teto Imerina hatramin'ny Andriambelomasina. Andrianjaka tamin'ny taona 1610 hatramin'ny 1630 izay nanova an'Analamanga ho Antananarivo rehefa azony ka nametrahany Arivolahy izay nataony hoe Tsimilefa avy eny Avaradrano. Andriatsitakatrandriana tamin'ny 1630 hatramin'ny 1650 zanak'Andrianjaka. Andriatsimitoviaminandriandehibe tamin'ny taona 1650 hatramin'ny 1675. Andrianjaka tsy takatr'Andriana tamin'ny taona 1675 hatramin'ny 1676. Iray taona ihany izy no nanjaka satria nanao teny kofehy Andriana ka nesorina izy dia ny zandriny no nisolo azy. Andriamasinavalona tamin'ny taona 1676 hatramin'ny 1710. Isan'ny teraka tsy nanalahamady mitovy tamin-dRalambo izy ka efa nampoizina ho mpitondra ihany koa. Trantrantitra Andriamasinavalona nahatratra 150 taona izy vao niamboho. Andriatsimitoviaminandriana rainy no nifidy an'Andriambelomasina tamin'ny alalan'ny antsapaka tamin'ny zanany roalahy ka i Rakotomavo no voatendry tamin'izay, izay lasa Andriambelomasina. Nanjaka izy teo anelanelan'ny taona 1770 hatramin'ny 1770. Andrianjafinandriamanitra tamin'ny taona 1770 hatramin'ny 1787. Mpanjaka nangidy hoditra izy fa ratsy fitondran'ny vahoaka ka tsy naharitra ny fitondrany. Rehefa trantrantitra Andriambelomasina dia nanafatra hoe ny tontolo andro an'Andrianjafy mantsy ny zanany naterany fa ny farany an'Imboasalama izay lasa Andrianampoinimerina. Ny tantaran'ny toerana niriarian'ireo mpanjaka ireo teto Ambohimanga Rova no ndeha hanohizantsika ny tantara. Imboasalama Tsimarofy no lasa Andrianampoinimerina, mpanjaka farany teto amin'ny Rovan'Ambohimanga izay nanjaka teo anelanelan'ny taona 1740 hatramin'ny taona 1810. Eto amin'ny vohitr'Ambohimanga no misy ny trano nonenan'ireo mpanjaka teo aloha, nanomboka tamin'ny Andriatsimitoviaminiandriana hatramin'ny Andrianampoinimerina. Tarihan'ny olona tety amin'ity Ambohimanga ity ny nisian'ny Imbosalama izay nasandratra ho lasa mpanjaka izay lasa Andrianampoinimerina taty aoriana. Ny mpanjaka Andrianampoinimerina no nanjaka farany. teto Ambohimanga rehefa nitazona an'ilay teniny izy hoe ny ranomasina valam-parihako, izany hoe ilay hanambatra an'i Madagasikara ho fanjakana tokana. Mitana anjara toerana miavaka ihany koa ity toerana misy antsika ity satria i Fidasiana dia toerana fikabariana, toerana fanaovana lanonana. Na tamin'ireo le mpanjaka izay voatanisako teo aloha ireo ara na tamin'ny mpanjaka Andrianampoinimerina dia izay no tena asan'ity ity toerana malalaka ity. Ny fikabarian'ny mpanjaka Andrianampoinimerina raha izy no raisika avy hatrany dia tetsy amin'itsy toerana ambony mirary vato itsy ny mpanjaka no mikabary. Rehefa amina lanonana miavaka tahaka ny fandroana na alahamady, rehefa misy an'izay lanonana izay mikabary ny mpanjaka dia misy ilay atao hoe sorona omby, ilay voninahitra ifanomezana eo amin'ilay mpanjaka sy ny vahoaka. Ilay omby mazàna moa vola vita ny ampiasaina an'izay, vonoina etsy amin'itsy toerana itsy ilay omby, ny lohan'ny omby amin'ny maha lohany azy dia natokana ho an'ny mpanjaka foana, ny vatany ilay zaraina amin'ny vahoaka eto amin'ity toerana malalaka atao hoe Fidasiana ity. Mbola hita eto Fidasiana ny toerana fikabarian'ny mpanjaka, ny trano fonenany, sy ny fitaovana nampiasainy tamin'izay izay vita amin'ny andramena na ny palissandre avokoa ny ankamaroany. Mbola tsy misy niova ireo hatramin'izao. Ity no trano voalohany nonenan'i Andrianampoinimerina tamin'ny taonjato fahavalo ambin'ny folo. Io izany no fandrianan'ny mpanjaka Andrianampoinimerina, natao tany amin'ny coin sacré, ilay any amin'ilay zoma masina. Nisy fivoarana raha ny teo amin'ny tao-trano. Satria tsy azo adinoina ny fisian'ilay mpahay maritrano Jean Laborde izay nanampy ny mpanjakavavy nanavao an'ity lapa ity. Tamin'ny andron'ny faha-mpanjaka Ranavalona faharoa izay nataony toeram-pamantanana ity lapa ity. Ny tao-trano eto. Ny ambany aloha mbola nijanona ihany ilay trano kotona, tsy misy afa-tsy efitra tokana. Fa ilay endrikendriny izay ilay fironana avy any ivelany izay, raha mandinika an'ilay lapa tanteraka ianareo. Izay ihany koa ny zavatra hitantsika ao anatiny, raha miteny tsika hoe amin'ny maha mozea azy dia fitehirizana ireo ilay fitaovana nampiasain'ny zanak'olombelona tamin'ilay taonjato nisiany, taonjato faha-19 izany, ireo ilay ataontsika hoe fanomezana avy any amin'ireo ilay mpanjaka na empereur avy any ivelany no tena hita miavaka ao anatin'ireo ito lapa ito. Eto Ambohimanga Rova ihany koa no nanafenana ny taolam-balin'ireo mpanjaka nonina avy eto Ambohimanga ireo. Mbola betsaka hatramin'izao ireo mangata-pitahiana ety Ambohimanga Rova noho ny finoana fa mitahy hatrany ireo razana sy andriamanjaka ireo ka mitondra fanatitra na maka kely amin'ireo zavatra na tany ao anatin'ny trano nonenan'ny mpanjaka na nampiasain'ny mpanjaka. Ambatomitendro aho fa mpanjaka Andrianampoinimerina dia noeritreretiny hihaona eto daholo ireo vohatra masina 12 Ambato mihaona tendro. Araka ny lovantsofina sy ny tantara dia teto amin'ity Ambatomitendro ity no nananany eritreritra ny hanambatra an'i Madagasikara ho fanjakana tokana tamin'ny alalan'ilay hoe ny ranomasina no valam-parihako. Raha araka izay lovantsofina izay, mitazana ireto lentam-bary eto ambany eto ireto isika dia mahita sy mahatazana fa misy tahaka ny kisarin'i Madagasikara ilay izy. Dia teo no nananany an'izay eritreritra izay hoe ah, ny ranomasina no ataoko valam-parihako. Araka ireo hitantsika ireo dia tena ilay toerana niriarian'ireo mpanjaka ireo ny eto Ambohimanga Rova ary mbola tratra eto avokoa ireo fitaovana sy ny trano nonenan'izy ireo hatramin'izao ka tokony samy hanao ho zava-dehibe ity ny Malagasy rehetra satria fananana iombonana ny vakoka tahaka itony. Izay ny mahakasiky ny tantara nisy teto Merina izay hita fa mahakasiky tokoa ny tantaran'i Madagasikara raiky manontolo satria dia Andrianampoinimerina izay mpanjaka farany ro tena voaresaky tagnatin'izay tao. Eto amin'ny tapany faharoa koa tsika hahita ny fomba amam-panao kolotsay raiky izay anagnan'ny foko Merina, tsy ino izay fa ny hira gasy. Araho ary ny tapany faharoa dia ny havoria. Kolontsaina eh, nentim-paharazana eo anivon'ny foko Merina ny hira gasy. Araka ny tantara dia tamin'ny andron'Andrianampoinimerina no nanomboka ny hira gasy. Mpilalao no niantsoana azy tamin'izay. Rehefa soresorena ny mpanjaka Andrianampoinimerina na misy zavatra mahafaly azy dia ampanalainy ireo mpilalao mba hampifaly azy. Isan'ny nalaza tamin'ireny i Tsingory, mpandihy nahay namalifaly ny mpanjaka izay zary lasa angano ho an'ny ankizy ankehitriny. Taty aoriana dia natao hoe mpamelon-tsena ny anaran'izy ireo. Raha misy ny tsena hosokafana na izay efa mila ho ravaka ho velomina dia ny hira gasy no atao hanangona vahoaka. Tao Ankadifotsy no nisy tarika mpihira gasy voalohany tamin'izany. Raha izay ary ny tantarany, inona marina moa ny hira gasy? Ny hira gasy dia anisan'ny kolontsaina izay nentim-paharazana manaja ny sotoavina malagasy. Ny hira gasy dia anisan'ny anankiray izay ambara fa fampitan-kevitra ary faniotra fampandrosoana. Ny hira gasy ihany koa dia anisan'ny anankiray izay Mahaliana ny olona rehetra. Nanana zanaka atao hoe Rakoto ny mpanjaka Andrianampoinimerina. Dia nakany Angletera ingahy Rakoto. Rehefa nandeha tany izy dia nonina tamin'ny mpanjaka vavy izay Margaret. Nijery zany ingahy Rakoto ireo le manompo azy ireo dia akanjo mena. Dia nitsiry tao an-tsain'i Rakoto zany ilay akanjo mena ireto fa andeha ho entiko ho any ny tanindrazana. Hira fotsiny ny hira gasy fa mirakitra soatoavina maha malagasy ny fitafy, ny dihy, ny tononkira ary ireo kabary ao anatiny. Fa misy ireo dingana na fepetra tsy maintsy ataon'ny mpihira gasy eny ambony sehatra. Ao anatiny ny kabary, ao anatiny ny dihy, ao anatiny ny renihira ary ny vakodrazana. Izay no atao hoe hira gasy. Fa ny vakodrazana, hira sady mandihy fotsiny izy no mihira. Fitaovana izay ampiasain'ny mpihira gasy rehefa miditra an-tsehatra izy dia ny amponga sy langorona miaraka eo, ny lokanga sy ny mozika. Ireo izany ny fitaovana ampiasain'ny mpihira gasy. Hitanareo ireo. Izay ilay hoe hira gasy. Izy io dia voalaza tary aloha hoe fampitahan-kevitra. Misy lesona izay ampitaina ho an'ny taranaka fara aman-dimby. Indrindra ny hira izay ampitainy Dia hira mitory fankatiavana, firahalahiana. Izany ange no ilaintsika amin'izao fotoana izao e. Zay manao maromaro tsy mizona ny ara-dalàna. Ela velona izy ho ela fanamparana ny tanindrazana. Ary olon-dratsy eo anaty badika ny tanindrazana. Hivavahana isan'andro reo mba ho lasa razana. Doro koa zay mamadika ny tanindrazana i. Raha vita tao dia mba raisinao ny fangatahana i. Zava-boary mety maty aina anie ny fiafarana. Hiakatra any an-danitra ho any aminao anie izy ho tsaraina. Tompo ô, afa-tory kofehy Tompo ô, ataovy lava be sy tony ô, hiakatra ambony be rehefa avy eo dia tavao ny kofehy ato tay, hitafoka ny tany ato tay, ho vakoka ambany amin'izay. Tsy ho an'ny foko merina irery ny hira gasy fa an'ny malagasy iray manontolo satria na aiza na aiza manerana ny nosy raha manokatra lanonana dia ny afindrafindrao izay anankiray amin'ny gadona hira gasy no atao amin'izany izay isan'ny hira gasy mampiavaka ny malagasy ihany koa. Hitantsika araka izany fa na ny fitafy na ny fomba fandihy dia maneho ny soatoavina maha malagasy. Indrisy anefa fa mihalefy izany ankehitriny noho ny fankahatahaka ny ataony any ivelany sy ny fivoaran'ny teknolojia. Izay ny mahakasika an'igny hira gasy igny ny tapany fahatelo ambanivohitsy hahitantsika ny fomba fiaimpiainan'ny merina egny ambanivohitsy egny izay mbô tegny Ambohimanga Rova avao koa ro nanaovanay ny fagnadihadia mahakasiky an'ity tapany fahatelo ity araho avy hatrany koa ny ambanivohitsy. Fambolena sy fiompiana no foto-piveloman'ny olona ety Ambohimanga. Manampy ainy ihany koa ny asa tanana madinidinika. Samy miompy omby ny foko misy eto Madagasikara ary miompy omby koa ny ety Imerina tahaka izany ny eto Ambohimanga Rova. Ny fambolem-bary no tena mampalaza an'i Ambohimanga Rova hatramin'izay raha ato amin'ny faritr'Imerina. Isan'ny lanonana tamin'ny andron'Andrianampoinimerina koa ny sankam-bary na ilay fotoana fiakaran'ny vary iny. Mbola hita eto Ambohimanga ny lavaka fitehirizam-bary an'ireo Ntaolo fahizay. Fiveloman'ny olona aty zany an, sady mamboly izy zany no tena miompy, mamboly sy miompy zany, dia mamboly an, manao karazana hoe mamboly vary, mamboly mangahazo, mamboly vomanga ohatran'izay. Eo a, milamina be ohatran'ity tany hitsahantsika ity ny ato. Dia ity izany a, lava-barin-dry zareo fahiny tato ity. Ankoatra ny maha fitehirizam-bary an'ity lavaka ity izany a, dia misy Inona ity izy teo? Zohy koa zohy koa izany io hoe feheren-dry zareo raha ohatra izy ka misy manafika. Dia fitehirizana ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe afenina izany. Dia ao ambany ao izy miafina, dia eto ambony eto rakofana tsihy, rakofan-dry zareo tsihy, dia notapena ny tany avy eo mba tsy hahafantarana hoe misy olona ao ananona ao. Dia avy eo koa any amin'ny farany ambony any koa mbola afaka ohatran'ny hoe ao ambony ao izany dalazo ohatran'ny ato indray ny ao. Eh, dia azo azo efenana ihany koa ny ao amin'ny farany ambony ao. Isan'ny mampiavaka an'Ambohimanga koa ny fahitana ireo tamboho tranainy indrindra izay sady matevina no avo namefy ny tanàna nisy an'ireo razana taloha. Toraka izany koa ny trano. Ity izao dia efa taranaka fahafito ireo monina ao amin'izao fotoana izao. Tamin'ny andro nanaovan-dry zareo anazy taloha izany dia misy tany efa efa voatokana mihitsy ao ambanin'ny tany ao hanaovana an'io color mahazo an'ity colorant ity menamena ity ohatran'ny hoe grenat io. Dia nasiana atody koa mampangirangirana anazy io izao? Misy misy atody daholo izany ny zavatra rehetra rehetra mba hi-fixena an'le le rindrina tsy hivoraka. Asa na mbola misy mahavita toy izao ny ankehitriny. Izay sy izay ny fandaharan'ny Rindrazza izay narahantsika androany. Mankasitraka anao izay naharitry naharitsy nagnaraka an'izay hatramin'ny farany. Fa misy moa ny compte Facebook izay afahantsika miserasera agnatin'ity fandahara Lilindraza ity dia manokatra Lilindraza anao zany dia afaky mahita sy mifanerasera anay na hagnontany ny fandaharam-potoa na managna resaky fomban-draza misy agny amintsika agny dia afaky mifandray agnatin'ny Facebook Lilindraza tsika manomboky amizao. Mankasitraka anao izay nahary tsy niaraka aminay teto tamin'ny androany ity mamoy fotoanao ho amin'ny magnaraka koa. Aleo tsy ho resafa eto fa ataontsika surprise ny lilin-draza ho arahintsika amin'ny magnaraka. Mamoy fotoanao. Veloma iaby. Miongaha lahy ireo e handrodo e Teberake tareo e kabert e ie e Tserao langorogna e hisy maty reo fa Inge ty anay Zafy farany ratsy He e lahy sefondringao e Lahy sefondringao e.